Alarby fa 20 volana febroary taona 20 atolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka ny radio telenakay amin'ny ity anio ity asainam-panajana ianao anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika hatramin'ny farany ireo lohatenim-baovao arantsika avy hatrany. Drafitrasa ny tetikasa ny fampandrosoana ny tanan-dehibe eto Madagasikara mampiatrano ny atrikasa lehibe momba izany amin'izao fotoana izao Imajanga renivohitra. Efa taona vitsivitsy zany navitany ny tetikasa lehibe fanatsarana ny village touristique eto Majanga. Tsy mbola azo vezivezen'ny vahoaka nefa ny esplanade lehibe sy ny tetezany miazo ny ranomasina. Nitondra fanazavana mifandraika amin'izany tompon'andraikitra. Mahery nefa 10 hektara ny tany azo volena zanakazo eny marogo amin'izao fotoana izao. Misy anefa ny taratasy atao ho an'ny fikambanana na olon-tsotra tiamboly zanakazo eny an-toerany. Araky ny toromarika avy amin'ny talempaditra ny tontolo iainana ny aly ary ny aivoary eto amintsika. Efa tonga ananivo ny fokotany eny amin'ny 20 eto amintsika ny lisy mpifidianana taoriny ny fanavoazana izany. Tsy misy intsony ny fampidirana ao anatin'ny lisitra fa ny fanitsiana ireo diso sy ny fanalana ny famaty sy ireo ny findramonina no atao amin'izany. Eo amin'ny fanajariana ny tany avy hatrany no anokafantsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity. Anisan'ny commune azo tombo ny commune Ambonivohitra Mahajanga eo amin'ny fanomezana ny plan d'urbanisme vaovao izay eto Madagasikara moa ireo renivohitry ny commune rehetra no ahazo tombony amin'ny ity plan d'urbanisme ity. Tanteraina maraina teo araka izany teny amin'ny lapan'ny tanàna ny Mahajanga ny atrikasa fivoriana fampifantarana izay rehetra izay teny an-toerana i Willy Ranomenjanary. Hoisy ny fandrafetana ny drafim-panajariana ho an'ny tapitanàna ny Mahajanga. Eo ihany koa ny fanamafisana traikefa ho an'ireo ratsamangaika voakasika izany. Fa indrindra ny fanaovana ny foto-drafitrasa. Misy ihany koa ny famatsiam-bola amin'ny foto-drafitrasa izay atao eto amintsika. Ireo renivohim-pahitany misy 5 eto Madagasikara no voakasika izany. Tafiditra ao anatin'io ny Antsirabe renivohitra, ny Antananarivo renivohitra kosa dia tsy tafiditra ao anatin'izany fa efa misy ny famatsiam-bola hafa. Vola mitentina 25 millions d'euros no everina anatanterahana ireo rehetra ireo. Tafiditra ao anatin'ny programme d'appui des villes de équilibre io foto-drafitrasa izay tanterahana io. Fiara-miasa amin'ny fitoram-panjakana malagasy sy ny AFD en France. Mivangongo anatin'ny tanan-dehibe ireny daholo ny akamaroan'ny olona. Raha tsy ilaza fa hoe afaka 20 na 20 taona eo ny atsasaky ny mponina eto Madagasikara dia iaina tanan-dehibe ka mendrika sararany loatra raha teny zao dia efa tsy maintsy homanina zany zavatra zany. Ahoana ny andraisana an'ireo olona ireo mba hetsereto tsara ny zavatra mety efa mitranga amin'izao ny amin'ny resaka embouteillage, resaka fahadiovana sy ny fidiovana, tsy maintsy hatrehana nefa n'ilay fitombonin'ny mponina satria iny natoraly iny ary eo anatrehan'izay dia tsy maintsy miomana ihany koa zany ny tanan-dehibe amin'ny hoe ahoana ny fomba fampiakarana ny fiarikarena satria ireo olona ireo zany raha iainao anatin'ilay tanàna tsy maintsy misy asa ivelomany mazava tsara. Dikan'izay zany ny antenaina raha manao an'itony programme tony dia hitombo arak'izay fitaran'ny tanàna sy fitombom-ponina zay ihany koa ny resaka asa fanambeazana sy fampiroboroboana ny resaka toe-karena ka izany zavatra zany dia tokony jerena miaraka. Manampy an'izay moa zany ny fanajariana le tanàna koa zany tsy maintsy ho ajariana manaraka an'izay fiovana izay ka tena zavatra hoe andrasana zany dia hoe raha tena mizotra tsara ka miaina tsara tsika ao anatin'izany hoe fampandrosoana tanan-dehibe zany dia tokony efa eritreritsika zany izay mety ho fiovana afaka folona dia 10 taona ho avy eo tokony efa zavatra hafa mihitsy no tazantsika amin'ny tanan-dehibe antsika fa tsy takan'izao. Androany Alarobia fa 20 ny volana febroary 2024 no anaovana ny fivoriana ho an'ireo rehetra izay voakasika izany amin'ny fanatanterahana ilay foto-drafitrasa sy atrikasa hoentina mampandroso ireo faritany lehibe eto Madagasikara.
izay ny amin'iny fa hoeny amin'ny fokotany marovato abattoir kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity taore ny fanoratana anarana tao anaty lesam-pifidianana ny volana desambra sy ny volana janoary teo dia efa niverina eny anivo ny fokotany tsirairay avy izany lesam-pifidianana izany mba hafana manao fanamariana ny fisiany anarana sy ireo diso amin'ny anarana ao anatin'ity lesam-pifidianana ity nitsidika teny amin'ny fokotany marovato abattoir ny mpanao gazetinay nijery ny zava-nisy an'izay fokotany izay anisy rasy mandimby mahatratra 7 sefa-jato telo arivo ny isan'ny mpifidy rehetra ato amin'ny fokotany abattoir marovato amin'izao fotoana izao taorian'ny fanavaozana ny anarana tao anatin'ny lisam-pifidianana dia efa tavaverina any amin'ny fokotany ny lisitry ny mpifidy rehetra ka izay no nazahoana ny hotaremarika voalaza tetsy ambony io rehefa tonga ny fotoam-pifidianana dia manana biro-pifidianana efatra ny ato amin'ny fokotany abattoir marovato ny roa hita eny amin'ny EPP Firaisana ary ny roa ambiny eny amin'ny EPP Fanantenana navitraka dia navitraka aloha ny olona tonga teto nanotra anarana tamin'ny fotoanandro fa amin'izao fotoana moa fa tonga ny lista eo ampelantananay ny lista fifidiana fa tonga ampelantananay ka manentana ny vahoaka ny abattoir marovato Sakanavaka na secteur 1 jusqu'à secteur 6 satria secteur nay ato enina lainay ho tonga hijery anarana so de ho fametsiny amaray zay ny tena laiko anareo mba ho tonga mba hijery anaranareo raha tafiditra anareo na tsy tafiditra satria raha tsy tafiditra anareo dia mbola misy boky namendronanay eto ampidirina anaranareo zay olona tonga teo na ny soratra zay tonga teo ny soratra kanefa tsy tafiditra dia misy boky afaka averina ihany mba ampidirina anaranareo fa zay olona mbola tsara ny soratra kosa tamin'ny fotoanandro dia mbola mijanona aloha miandry fa mbola tsy fantatray na mbola ho raisina na tsy ho raisina 2 sy ray alina ny isan'ny mponina ao amin'ny fokotany abattoir marovato ny 704 amin'ireo dia lehilahy ary ny 3 sy 705 kosa dia vehivavy avokoa mitsinjara amin'ny vakiparitra enina ao an-toerana ireo rehetra ireo izay ny amin'iny fa vahiny voalohany raisitsika atao anatin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity Andriamatora Kotonirina Etienne talemparitra ny arena anaty rano sy ny jono atao anatin'ny faritry boeny miarabanao tonga soa eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao miaraba anareo ato amin'ny RTN ary dia miarahaba ihany koa ny vahoaka ny Mahajanga ray manontolo Yata le fa hita eny amin'ny tselam-panentanana eny fa hosokafona eto amintsika eto Mahajanga ny fitaom-panjonona makamba eran'ny Madagasikara araka izany ity fanokafana izay atao eto Mahajanga ity afaka andro vitsivitsy fa mifantarana makasika an'izay tale izay indrindra ny tongavana eto amin'izao fotoana izao ny ministera ny arena anaty rano sy ny zono izay tariny Andriamatoa minisitry ny arena anaty rano sy ny zono dia faly manasa sika rehetrarehetra eto amin'ny faritry boeny ny mponina rehetra eto amin'ny faritry mbony mba ho tonga raha piso amin'ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fanjonoana makamba eto Madagasikara izany fandarana zany dia manomboka raha piso maraina zay isy ny karnavaly amakivaky ny tanànany Mahajanga ahitanareo ireo mpiasan'ny jono rehetrarehetra ery Madagasikara ahitanareo orinasa rehetrarehetra zay miasa eto Madagasikara ahitanareo mpanangom-bokatra rehetrarehetra ary ahitana ihany koa ny mpanjono zay samy anao an'izay karnaval zay aorian'izay dia asaina tsika eto Mahajanga mba ho tonga eo amin'ny hôtel de ville ijery zany hoe inona tokoa zany fanjonoana eto Madagasikara zany ao amin'ny hôtel de ville no ahitasika zany raha piso maraina manomboka eo amin'ny sivy dia hita isika ny orinasa rehetrarehetra zay miasa eto Mahajanga ireo mpanangom-bokatra rehetrarehetra ary ny asa zay ataon'ireo mpanjono zay misy eto amintsika ny akoatran'izay tena ataoko hoe goavana zay anasana sika eto Mahajanga dia ny tolakandro zay manomboka amin'ny 4 ora zay ahitasika ataosika fesika sena goavana ahitasika reo mpihira zay manany maizy azy eto Madagasikara raha sy teny ao ny Stefania tana groupe ary ahitasika ihany koa ny Jangarata
zay malaza am'izao fotoana zao ary sy ambanin'izay ny eto Mahajanga dia ahitasika ny Mikael na Wawa Junior no ahafantarasika azy fa ny tena zavatra akoatran'izay aoriana an'izay ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia anokatra amin'ny fomba ofisialy izany fanjonoana makambo eto Madagasikara zany Andriamatoa minisitry ny arenana 36 Jona asaina sika rehetrarehetra satria aoriany zany rehetrarehetra zany dia hita zavatra mahafinaritra sika eto Mahajanga satria anainga reo sambo be dehibe rapiso ampiseho lay afo fampisehoana mahasambony sambo raha sanatria misy ny zavatra ilana vonjy ny akoatran'izay tena goavana akoatran'izay zay anasanatsika eto Mahajanga hitondra ny zanasika rehetrarehetra dia ilay balafomanga na feu d'artifice ny fahafantarasika azy amin'ny teny baiko zay ho hitasika ao eto Mahajanga zay ataoko hoe andritry ny fotoana lavalava sy maharitra koa dia asainasika voakany Mahajanga ho tonga eny amin'ny village touristique raha manomboka raha pistolakandro amin'ny 4 ora fa izay ny rehetrarehetra zany dia natao mba ampifaly asika eto Mahajanga ahitasika zava-baovao eto Mahajanga ary ny farany ngamba dia fanasana ihany koa asika eto Mahajanga raha pisoal dia misy ny alpandizana zay atao amin'ny la promenade ataoko ngamba fa indray mitoraka ity sika dia hita pira telo be zao hiaraka mpandihy hatram'izay sika eto Mahajanga dia pira ray no hitasika na roa fa ity ndraiky mitoraka ity dia pira telo be zao no hitasika ahitany Stéphanie sika apandi ao ahitany Tana groupe sika apandi ao dia ahitany Jangarata sika apandi ao ka dia fanasana no ataony avy ministera ny arena Ratsinjono ny hitongavasika ao rapiso ya feno de feno angamban'izay fanentanana sy fampifantarana ny entiny talemparitra ny Jono sy ny arena anatrano veton'ny faritry boeny izay rapitso zany ny fotoana misy ny carnaval lehibe ny varavarana misokatra eny amin'ny lapantanana ny Mahajanga ary ny tolakandro ho isy ny fampisehoana eny amin'ny village touristique tsy andoavam-bola bojo ireo rehetra ireo araka nyvoalaza ny talemparitra mbola eto akaiky eto amin'izao fotoana izao dia izay isorana Andriamatoa Tale ny vahinteto nitondra an'izay fampifantarana rehetra izay rapitso zany fotoana sotra tompoko ya zay ny amin'iny fanozatsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia hoeny amin'ny fokotany Mahajanga be antsika mbola makasika izay lisy mpifidianana izay hatrany mitondra ny fanentanana ihany koa ny président fokotany avy amin'ny fokotany Mahajanga be ho an'ireo mponina rehetra eny anivo ny fokotany mba ho tonga namarina ny anarana ao anatin'ity lisy mpifidianana ity sitraka rarin-jatovo misy 573 ireo mpifidy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana raha hoan'ny fokotany Mahajanga be manokana amin'izao fotoana izao niaraka tonga tamin'ireo fokotany 4 eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny famerenana ireo lisy mpifidianana ireo eny anivon'ny fokotany Mahajanga be dia ny fa 2 ny volana febroary lasa teo izany mbola maro anefa ireo olona tsy tonga nanamarina izay anarana izay ao anatin'ny lisy mpifidianana ka manao fanentanana ny fokotany ny afatra zany avy ety amin'ny tompona andraikitra ty amin'ny fokotany dia anjaranay zany mampatsay ny olona zay nisoratra anarana ato amin'ny fokotany efa tonga ny lista ngamba fa misy herinandro zay dia mety mifarana any amin'ny 12 mars ny fijerevana ny anarana anatin'ny liste mpifidianana efa misy ihany ny affichage zay napetaka eo ivelan'ny bureau fokotany ny filazana hoe efa tonga ny affiche fa ataoko fa mbola tsy tara ny nareo ho tonga mijery ny anaranareo anatin'ny liste électorale raha misy ny tokony ahitsy zany ndrendray misy ny anarana mety misy fahadisoana kely na misy daty naterana ohatran'izany misy tokony ahitsy dia mba misy azahoana manitsy an'lizy raha ny fantatra dia mbola manana 12 andro avokoa ny tsirairay ahafahana manatanteraka izay fanamarinana ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana izay raha miala amin'ny androny anio alarobia fa 9 ny volana febroary izay ny amin'iny fa niozatsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia misy ihany koa ny vahiny faharoa raisina Andriamatoa Roland Albert Razana Drakoto izay PDG ao amin'ny
école INSPNMA de Madagascar mazava ho azy miaraba ny Tale PDG tonga soa eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao. Miaraba ny ato amin'ny radio télévision nakay eto Mahajanga sy ny mponina rehetra izay manaraka amin'izao vaovao zao. Ya misy ny vaovao zay hoentiny Andriamatoa PDG avy any Andrenivohitra ho an'ny mponina Mahajanga mpianatra rehetra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga indrindra fa ny ray aman-dreny amin'ity atoandro ity omenana avy hatrany Tale ny fanazavana. Vaovao lehibe tokoa no tonga eto amin'ny faritra boeny amin'izao fotoana zao ato Mahajanga voalohany satria mandalo eto ako amin'ny alalany toy Madagascar Tour manao ny conférence éducative mitondra ny lohateny hoe refonte du programme pédagogique éducatif du groupe INSPNMAD dans la perspective de la relance de l'économie nationale. Lehibe satria ny toerana mipetrahan'ny sekoly tsirairay dia manontany hoe movetsika amorona chômeur intellectuel sa ahoana. Dia ny valiteny mazava ho azy dia hoe tsia fa olona afaka hiasa avy hatrany amin'ny tanindrazana no ilaitsika dia izay zany no ezahana ho valiana ao amin'ny maison de la culture raha pitso manomboka amin'ny valoka iantsona ireo efa mena ny carte d'invitation isan-karazany de l'autorité sanitaire, l'autorité universitaire, l'autorité administrative eto amin'ny région boeny ary indrindrandrindra ny mpianatra rehetra eny amin'ny université publique ny institut public ireo namana directeur sy ny mpianany any amin'ny école privée paramédicale na tsy paramédicale eto boeny dia manasa sy manentana antsika ho avy amin'ny fotoana io fa zava-dehibe tokoa ny ataoko hoe ny fampifandraisana ny fampianarana sy ny fanabeazana eo amin'ny tontolo ny asa avy hatrany dia tsy adiny koa ireo tompona orinasa sy cadre supérieur d'entreprise eto boeny mba ho tonga amin'ny fotoana io tompoko. Ya feno dia feno izay fanazavana no entiny Andriamatoa PDG izay fa iresaka fohifohy momba ny INSPNMAD eto Mahajanga isika Tale firy ny sampam-piofanana misy amin'ny INSPNMAD fantatra ihany koa fa vao vetivety dia namoaka mpianatra ny INSPNMAD aiza ho aiza ny amin'izay rehetra zay. Ny amin'izay dia misy sampam-piofanana telo ny INSPNMAD eto amin'ny faritra boeny dia ny mahakasika ny paramédical niveau licence misy ny mention na spécialité angamba ny filazako azy infirmier généraliste sy sage-femme dia misy ny sampana ambony communication journalisme izay andraisan'ny sekoly enina avy hatrany na fito iara-iasa aminy amin'ny fanatsarana ty resaka communication interne na externe anatin'ny sekoly INSPNMAD ary mifarany dia ny transit et douane tompoko. Ya isorana Tale famitinana izay resadresaka atsika zay. Ny famitinana dia ny fanetanana matsika rehetra ho tonga maison de la culture raha pitso fa tsy hanenina fa azo ahevy vaovao amin'ny fampandrosoana indrindra ny resaka asa sy ny famoronana asa eto Madagasikara miainga amin'ny mpianatra manam-pahaizana tompoko. Manaim-poana le izy? Body tompoko. Dia ankasitrahana Andriamatoa Roland Albert Razanadrakoto PDG ny INSPNMAD Madagasikara tonga ny vahiny nitondra izay fampifantarana rehetra izay ho antsika tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao mankasitraka. Izay ny amin'iny fa niozantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia hoe ny amin'ny village touristique isika amin'izao fotoana izao mandeha ny fanontaniana amin'izao eny amin'ny village touristique inona no antony mbola tsy ametrahana ny olona androso akasary tsangatsangana eny anivon'ity esplanade lehibe ity mamaly izay fanontaniana izay ihany Seras Mandimby atao anatin'ity fanadidina ity. Mampimenimenina ny olona maro tonga mitsangatsangana eto amin'ny village touristique ny tsy fahazahoana miditra sy mandeha eto ambonin'ity esplanade lehibe eto amin'ny village touristique ity. Vao tonga eo anolohan'ny foto-drafitrasa io ianao tonga dia soratra milaza fa tsy azo idirana no mitsenanao voalohany.
tsy fantatrako ny antony anakanan'olona miditra tsy mahazo miditra io manana eritreritra mba te hijery anatiny izy te hitsangatsangana anatiny fa tsy fantako ny antony tsy azo hidirana efa mahita soratra dia miverina atao haingo tanàna sy ho an'ireo sécurité reo angamba fa tsy dia fantatra mazava hoe inona fotsiny anovana an'io raha tsy hitsangatsangana sy ho an'ny vahoaka Mahajanga. Efa nanana eritreritra an'izay mihitsy fa feran'ny zareo sécurité zany miakatra sy mandalo ao ambony ao. Eo zao tena tsy fantatrako mihitsy zao hoe ina antony tena tsy azo tanony fa zay zao tena maniry andeo tsy avelandreo mandeha miditra eo fa hoe barendreo zany raha eo misy sécurité tsy avelandreo TVHFB reo miditra eo zay zany mba misy toana zany mba te haka sary eo mba te hitsangatsangana mba te hijery tazatazana any reo fa tsy avelandreo mihitsy. Tsy vitany hoe mitaraina fotsiny ny olona fa manontany tena mihitsy hoe inona no antony andrarana ny olona tsy andeha eto amboniny ity esplanade ity. Ny entreprise izay nanamboatra ny village touristique no nametraka taminay hoe mbola tsy azo alehana firy ny pont tsy marina velively hoe avy eto aminay no sakananay raha zay manokana navela tsika vahoaka nandeha amin'io mba nahafapo mba afaka le mpitsangatsangana mba ho afapo koa fa noho zay teny napetraka ny entreprise zay no resinay andraikitra zany mahazo zay mpitantana koa mba hanara-maso mba tsy antana n'olona ny ao fa raha tsika rehetrarehetra hitsofoka amin'io raha sanaritra avy na misy loza lasa manahirana. Na izany anefa dia azo atao ihany ny makasary eo ambonin'izy io fa tsy maintsy misy ny dingana araina. Betsaka ny manontany fa maninona ny sasany mahazo mandeha raha mangataka anao dia afaka zahay manara-maso nanao organisation kely zahay hoe zay ny olona tia haka sary ao na mariage io na mpanao clip dia manao demande ato aminay inona mahatonga le demande ny demande io kosa tsy andoavanam-bola fa maimaimpona fa kosa raha vao misy amin'le demande afahanay an'le sécurité en toerana mba hanara-maso mba handeha ao akaiky fa raha n'olona rehetrarehetra avela hitsofoka amin'io sanatria avy na tsy hoe misy loza amin'ny mandalo dia lasa zay tompony andraikitra no sahirana amin'io. Araka izany dia mba ho fisorohana ny loza mety iseho no antony fanakanana ny olona tsy hiditra na andeha eo ambonin'ity esplanade ity satria mbola tsy vita tanteraka ny fanamboarana n'izany fotodrafitrasa izany. Izay ny amin'iny fa vahiny manaraka ho raisina atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao dia mpikambana avy ao amin'ny fikambanana asanaty famigidraka eto Madagasikara ahitana ny Abdi Gidraka eo ihany koa Lova Gidraka tonga misy ny fampifantarana hoentin'izy ireo amin'izao fotoana izao omena anareo avy hatrany ny firesana inona no antondia eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao. Faly miarabanao namana Lido dia faly miaraba président d'honneur-nay izay mipetraka any ivelany dia faly koa miaraba ny vahoaka izay mijery any an-tokantrano ary mirary azo tomana dia mangataka koa mba eno oeraoeranay tianandroanty. Ny antondianay eto moa zany izy fa zany hoe oeraoera tsy maintsy mandeha resaka oeraoera zany ro mandeha eto amin'izao ny oeraoeranay zany anony le zavatra vitanay jiaby zany zay tsy maintsy oeraoeranay zay araka fa nazo raha zany avy tamin'ny président d'honneur-nay na inona io na inona io tsy maintsy moeraoera zay ka mikasika an'ireny asasoa nataonay ireny zany asasoa jiaby nataonay tamin'ny maison de la culture nanome tany amin'ny gare routière dia isorana ny président d'honneur-nay fa vita somatsara izy ireny dia tonga koa moa le vahiny avy any amin'ny faritra tonga teto Mazenga mbola sefinay koa ny dépense reny jiaby olo reo boka avy any tsisy nataparata tamposindreo fa sefinay andro ny dépense andreo jiaby zany mbola nanomezany homba matavy koa zay zay nilaninay fa tena empaka zay am'le omby satria natavy izy ta. Lova omenanao andraity valim-panontaniana manaraka ity inona ny tombotsoa azonareo atao anatin'ity fikambanana asanaty famigidraka sy oeraoera tsy maintsy mandeha ity. Faly miaraba anao ny tenako miaraba ny vahoaka Mazenga isa-tokantrano miaraba ny président d'honneur-nay madama asanaty famigidraka tombotsoa azo amin'ny oeraoera sy ny association moa zany dia ao anatin'ny
oeraoera misy zavatra maro ohatran'izany ny fizarana vola ambiance resaka fety dia ohatraohatran'izay amin'izao eo ia mena ny Abdi indray firy zao mpikambana hoe nahazo karatra mpikambana ara-dalàna ao anatin'ny fikambanana asa anaty famigidraka ao anatin'ny mpikambana asa anaty famigidraka aloha teo aloha zao efa miisa 1500 talohany natongavan'ny président d'honneur ny teto iny zao fa 1500 dia tafaran'iny moa zay nanao teo iny mandeha tany amin'ny 800 600 teo iangamba zay dia mbola maro koa olona vao nanaritra koa ta dossier mbola anatin'ny fikarakarana azy zany zay fa tena fa lasa lavitra zany ny association eto Majunga sy ny any amin'ny faritra ia ho fehiny zay resadresaka zay Abdi ia fehiny zany dia mbola misaotra zay président d'honneur anay asa anaty famigidraka nampiakatra anay plateau teto nandeha namoaka anay oeraoeranay mba ho hitan'olona tena oeraoera marina renary zay tsy manao oeraoera tsisy apoka zany fa nay tena oeraoera amin'ny kitiny ka mangataka atsika jiaby vahoaka Mahajanga ho an'izay te hiditra association asa anaty famigidraka dia anatitra dossier sary tapaka 2 photocopie karapanondro dia raha ohatra ka hiditra mpikambana amin'ny oeraoera tsy maintsy mandeha tapena foana Facebook zany tapena oeraoera tsy maintsy mandeha oeraoera sy fanampiana dia tonga dia efa manao demandiana miditra dia efa voaraina azy lova fanentanana faly manentana ny vahoaka rehetrarehetra zany zay te hiditra anatin'ny safady zay te hiditra anatin'ny fikambanana anay fa mahafinaritra ao mampiavana ny vahoaka manerana Madagasikara firaisan-kina fifankatiavana fifandeferana hita ao anatin'ny fikambanana anay jiaby ia dia ankasitrana i Abdi Gidraka sy Lova Gidraka nitondra n'izay fampifantarana rehetra izay avy amin'ny fikambanana asa anaty famigidraka eto Madagasikara sy ny oeraoera tsy maintsy mandeha isaorana ianareo ny vahiny teto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao dia isaorana manokana koa mama ny président d'honneur anay madame asa anaty famigidraka anao reny niteraka nitondra anazy 9 volana kibo izy koa anao tsy nisy sefinay isaorana manokana koa anao sefinay nandany vola tsy nikely soroka fa tena nilany vola be nanafatra anay isaky ny faritra rehetrarehetra afapo zay tamin'ny fandraisana miadana zay na dia tsy any amin'ny tany misy anay tsirairay avy aza misaotra betsaka sefo ia izay ny amin'iny fanozatsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia eo amin'ny tontolo ny fanaovana asa tanana tanterana any maraina hatramin'izao atoandro zao ny fivoriana ho an'ireo mpanao asa tanana rehetra eto Mahajanga iresahana manokana izay sehatry ny asa tanana ho azy ireo izay teny amin'ny tranobe ny kolotsaina ny Mahajanga moa no nanaovana izany fivoriana izany ho ilirany menjanary azo tombo ny mpanao asa tanana malagasy fa indrindra ato amin'ny faritra Boeny no ny fiarah-miasa amin'ny Arkma avy any Mayotte izay anisany tompon'andraikitra amin'ny fampiroboroboana ny tontolon'ny asa tanana ato amin'ny Océan Indien nanomboka androany larobia fa 20 ny volana febroary 2024 ny chambre de métier de l'artisanat izay tanterahana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka ao amin'ny tranobe ny kolotsaina no anatanterahana izany tonga eto avokoa ny Ratsamangaika avy any Mayotte izay tompon'andraikitra amin'ny fampiroboroboana ny asa tanana Assemblée générale zany dia ireo membre ny chambre aloha voalohany indrindra ny chambre de métier tsika eto Boeny miaraka amin'ireo membre ny Arkma avy any Mayotte amin'ny ankapobeny zany ny zavatra hodinina ao anatin'ny ordre du jour aloha zany dia fananganana ny lebrao sy ny fandinihana ny fiainan'ny Arkma sy ny chambre de métier Boeny amin'ny ankapobeny ny tombony zany dia isan'ny tombony azonay zao fahazona ny maroboninahitra zao aloha isan'ny tombony lehibe ho anay eo koa ny fiarahanay miasa amin'ireo vahiny izay avy any Dilambato izay tonga eto amin'ny fitondrana ny vokatra makany velany ao koa ny famonjena ny tsena be iraisam-pirenena na makany Mayotte na amin'ny faritra hafa izay efa ao anaty programan'izy ireo misy ihany koa moa ny
atao hoe fifampizarana traikefa aminay samy mpanao asa tanana avy any Dilambato sy eto Madagasikara etantoerana zany dia izay zany isan'ny tombony azonay koa. Nandritra ny lanonana fanokafana nisy ny fanomezana ny maro-boninahitra ho an'ireo mpanao asa tanana mendrika tamin'ny taona 1724. Mandritra ny ity chambre de métier de l'artisanat ity dia ho isy ihany koa ny fampizarana traikefa eo amin'ny mpanao asa tanana avy any Mayotte sy avy eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Eo amin'izay tontolo ny fanaovana asa tanana malagasy izay hatrany no an'izantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Isan'ny olana sedrainy ireto mpanao asa tanana malagasy ireto ny fitadiavana sy famoronana ireny akora fototra izay ampiasaina amin'ny famokarana ny asa tanany ireny. Raha ny resadresaka natao tamin'ny mpanao asa tanana iray teto amintsika dia mety hiditra hatrany mifahatiantoka izany rehetra izany raha toa tsy misy ny kajikajy atao eo amin'ny fanaovana asa tanana izay fanadidina avy hatrany. Ny fitadiavana sy fividianana ireo akora fototra no isan'ny olana sedrainy mpanao asa tanana malagasy eto amintsika araky ny resadresaka ny fanaovana tamin'izy ireo. Raha ny zava-misy tokoa mantsy mety hidira ny fahatiantoka tanteraka ireo mpanao asa tanana malagasy raha toa tsy misy ny kajikajy kely ataony eo amin'ny fividianana ireny akora fototra ireny sy ny fivarotana ny entana izay vitany. Tsena aloha zany presque mitovitovy foana fa arakaraky le fahazaran'le olona le izy ohatrany hoe teto zao mangakaingana dia vao manomboka mizatra ny client sy ohatr'izany fa ny tsena mitovitovy foana fa zany hoe ny différence fotsiny eo amin'le matière ampiasaina zany misy fahasamihafany ny vidiny eto sy ny tany amin'izay. Ny olana sedraina zany dia le eo amin'le matière primaire zany voalohany indrindra aloha le izy miakatra foana le vidin'le matière ampiasaina nefa le eo amin'le fahefan'ny vidin'le olona raha ohatra ny hoe akarina zao le vidin'le zavatra dia mitaraina le olona hoe lafo be sy ohatr'izany. Manaraka izany koa eo le entana le afarana avy any ivelany dia simban'le entana avy any ivelany zany le asa tanana malagasy satria ohatrany hoe zavatra vita sinoa zao tonga eto amidy mora be dia le olona tsy mahatsapa an'izany na hoe mety misy tsara misy ratsy reny ohatr'izay koa na malagasy arange mety misy tsara mety misy ratsy fa le olona zany tsy mahatsapa an'izay fa misy le hoe entana vita sinoa tonga eto dia ampitahainy an'izay le vidin'le asa tanana malagasy nefa le zavatra tsy mitovy mihitsy sady samihafa mihitsy zany. Arakaraka ireny asa tanana ireny ny vidiny anaovan'ny mpivarotra azy eny amin'ny tseny. Raha ny hita mantsy eto amintsika dia ireo vahiny hatrany no betsaka manjifa ny asa tanana vita malagasy. Hoarantsika amin'ny asabotsy atoandro izao atao anatin'ny fampahalalam-baovao ny fanazavana feno mahakasika an'iny fanaovana asa tanana iny ao anatin'ny zanam-pandarana magazine. Fa eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray no an'izantsika ny fotoana amin'izao atoandro izao. Tsy nahitam-piovana ny datim-panadinana na ny daty farany anaterana ny antota-taratasy ho an'ireo mpianatra izay anala fanadinana CPE sy BPC amin'ity taom-pianarana ity araky ny fanazavana noenty ny talemparitra ny fanabeazam-pirenena avy ato anatin'ny farozoboeny omaly tolakandro no nitafatafa tamin'ny mpanao gazety ny talemparitra ny fanabeazam-pirenena ato anatin'ny farozoboeny teny an-toerana isitraka rarin-jatovo. Tsy ahitana fiovana ny datim-panadinana na ny daty napetraka ho fara fanaterana ireo antota-taratasy ilaina amin'ny fanadina-panjakana CPE sy ny BEPC raha ny fanambarana nataony talemparitra ny fanabeazam-pirenena etoboeny omaly talata faha-7 amin'ny 20 ny volana febroary raha nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tenany. Maro izy ny afeo miely mahakasika ireo daty ireo ka izay natonga ny tenany nitondra fanazavana. Mikasiky ny fanemorana ny daty ny fanadinana aloha hatramin'izao mbola tsisy tomarika mikasika an'izay fa ny calendrier no nametra an'izay calendrier izay nivoaka farany teo zany mbola tazomina ireo daty ireo zany tazomina manahoana moa zany ho an'ny CP mbola 4 ho an'ny BPC 3 au 6 septembre izay no mbola calendrier izay nipetraka zany mikasika an'le daty ny fanadinana fa raha sanatria ataontsika hoe sanatria ho eo teo
ohatra hoe misy fanovana zay calendrier zay de tsy maintsy mahazo an'izay tatitra zay zany zay hatram'izao aloha mbola io daty nyresaky teo zany no daty farany fanaterana ny dossier ny mpianatra matetika ohatra ihany ny tale dia olana eny anivo ny fampianarana tsy miankina no mahatonga ny fahatarana eo amin'izay fanangonana ny dossier izay eo indrindra zany raha amin'ny établissement public satria akaiky tena akaiky dia akaiky zany ny toromarika omeny Cisco tsiraidray manaramaso ny ireo dossier ireo zany akory tsy midika hoe ny amin'ny sekoly miahy tena tsisy fanarahamaso sanatrian'izay fa ndraindray misy ny établissement zany zay manana problème izy eo amin'ny resaka écolage sy namany regny zany de angavina mafy zany mba tsy ataotsika takalonaina zany ny tsy fahavitanany écolage ny mpianatra zany fa tokony ho alefatsika araky ny tokony izy ny dossier de avy eo zany mifanaraka tsy moramora miaraka amin'ny ray aman-dreny zany mba tsy ho zaza no victime ny raha tsy aivana dia ny fa 17 ny volana aogositra taona 2024 avy zao no anatanterahana ny fanadina-panjakana CEPE raha tokosaka ny fahatelo ka hatramin'ny faha-enina ny volana septambra taona 2024 ny fanadinana BEPC raha ny daty farany anaterana ireo antota taratasy kosa dia ny fahavalony volana marsa taona 2024 no farany ho an'ny fanadina-panjakana CEPE raha tokosaka ny faha-15 ny volana mars ho an'ny fanadina-panjakana BEPC lafim-baovao fa tanteraka kosa indray no arantsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ho isy ny fanaramaso akaiky ho ataony tompon'andraikitra atao anatin'ny faroboeny ho an'ireo azo izay novolena tamin'ity fitombam-bolekazo taona 2024 ity raha ny fantatra mantsy dia efa nanomboka tamin'ny volana janoary lasa teo ny fotoana fambolekazo ho antsika atao anatin'ny faroboeny ary itoy hatrany amin'ny volana marsa izany rehetra izany ho ilira no menjanary tokotany malalaka mirefy 7 hektara tafiditra ao amin'ny tokotany malalaka ny maro ogo ao amin'ny commune ambanivohitra Ambalakida no vinavinaina hambolena azo ho an'ity taona 2024 ity ho an'ny distrika ny Mahajanga voalohany 13 hektara amin'ny velarantany io no efa nambolena azo nanomboka tamin'ny vanim-potoana nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fambolekazo ho an'ny taona 2024 ho atsika ato amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany entitra ny fanaramaso eno anivo ny taleparitry ny tontolo iainana ny aivoary ary ny alina amin'ny fanaramaso ireo azo izay navoly ireo makatsika ny fanaramaso dia misy tokoa ny fanaramaso atao zany ho an'ireny fambolekazo ireny amin'ny fanaramaso ohatra rehefa mandeha mambolena aloha zany dia tsy maintsy misy foana teknisiana avy ato aminay manaramaso ny zay rehetra mambolena hoe mety manaraka ny teknika ve ilay fambolekazo satria maro ny olona mbola tsy mahafantatra hoe inona ny atao raha zany amboly azo zany mahakasika ny hoe fanasorana nyrenyle plastika reny ny fomba fanatotorana azy efa misy teknika avokoa zany tsy maintsy arahana aoriana fambolena dia misy tokotra ny fanarahamaso anisan'ny fanarahamaso zany dia voalohany indrindra aloha ny fiarovana an'ireny hazo voavolo reny amin'ny resaka dorotanety dia ny fomba atao zany amin'izay fotoan'izay dia ny manala n'ilay bozaka manodidina ny fototry ny hazo io aloha zany le ataontsika hoe misy ny aroafo atao ny aroafo atao zany dia ao anatin'le velarana 7 hektara izay nyzaraina anankiroa 20 hektara dia asiana arabe manodidina zany mahatratratra eo amin'ny 10 metatra eo ny sakan'ilay arabe manodidina soroana daholo zany be anesorana an'le bozaka mba tsy hidirany hafa dia akoatran'izay ihany koa dia misy zany ny fisoroana ny bozaka manodidina ny fototra hazo isan'isany tsirairay zay manao rayon de 1 mètre eo zany dia soroana avokoa dia akoatran'izay moa aoriana juste aoriana fambolena satria indraindray avy be ny orana dia indraindray misy zanakazo tsy voatotitra tsara na eny ambony bainga misy anazy dia tsingidina zany le zanakazo reny dia efa misy koa zany ny fiaramiasa amin'ny fokon'olona eny fotony miaraka amin'ny teknisianina avy ato aminay manarina an'ireny zanakazo ireny 13 hektara no efa voavoly 10 hektara kosa no sisa mbola volena raha ny voalaza ny tompon'andraikitra araka izany mbola afaka manatona ny tompon'andraikitra ny tsirairay raha manana heritreritra ny amboly azo eny amin'ny tokotany malalaka ny maro ogo
tafiditra ao amin'ny commune ambanivohitra Ambalakidy. Mbola manentana zany satria araka mivolaza teo efa 10 hectare ny tanjontsika dia mbola misy eo amin'ny 10 hectare io zany tsy voafoly amin'izao fotoana izao. Nefa ny fotoam-pambolekage aty amin'ny faritra misy antsika dia mifarana zany eo amin'ny tapaky ny volana mars. Noho izany dia manentana antsika rehetra zany izay mbola te hamboly azo mba ho tonga tika hatramin'ny sampandrarahany tontolo iainany Ivoire ary ny ala eto akaiky ny commissariat central ao ambadiky ny banque centrale zany mba ho tonga aty zany hoe raha mazoto hamboly azo fa ny tany dia efa voasy ny tracteur, ny zanak'azo dia efa misy fa juste zany hoe manatsatoka fotsiny zany sisa nataontsika raha te hamboly azo. Ny volana martsa ho avy izao no ivinavinaina ho farany tompam-bolekazo ho antsika eto an-tampon-tanànany Mahajanga. Eo amin'ny fitsaboana araka-balistika kosa indray dia tonga eto Mahajanga amin'izao fotoana izao io Koaina Rivolala izay mpamorona an'ity fitsaboana araka-balistika ity. Misy ny fampifantarana izay rehetra izay hoentina atao anatin'ity resadresaka izay ho ataony Koaina Rivolala amintsika ity. Efa eto Mahajanga Koaina Rivolala fotoana ny fanomezantsika amin'ny fitsaboana araka-balistika sy ny fampianarana hatrany ny fivavahana hebrika judaisma sy tariany Koaina Rivolala. Fitsaboana dia manomboka androany alarobia dia rahapisy lakamisy ary zoma 28 février 1er 2 3 mars 2024 eny amin'ny birao fandraisakolona sy ny trano fonenako eny amin'ny cité Manjarisoa ao amin'ny foibe ny fivavahana hebraika judaisma tariany Koaina Rivolala eny amin'ny cité Manjarisoa no andraisakolona antsika rehetra ho anao izay marary tsy mety sitrapanafody manana aretina tsy mety sitrana ho anao izay midofotra foana amin'ny fiainana manao izay tsy ambinimbola tsy ambinikarena tsy ambinimbady tsy ambinimpitiavana zay zavatra atao dia midofotra ho anao izay manana aretina tsy mety sitrana mikorotana tokantrano lava ho anao izay te mba hampandeha koa ny varotra te hampandeha ny fiainana ho anao izay te hitsabo tena manokana fa nisy namosavo ny fiainanao nisy nanao blocage ny fiainanao dia efa eto Koaina Rivolala amahana zay fatorana zay amin'ny alalan'ny pouvoir kabalistika tic-tac doa amahana ny fiainantsika dia aomby avy hatrany ny fiainantsika izany amin'ny alalan'ny tontolo fanahy ao amin'ny mivintana ny lakilen'ny fiainana. Afaka tonga daholo tsika rehetra ny consultation dia tsy miova fotoana mahazatra afaka tonga tsika rehetra fa itino zavatra misongadina amin'izao fahatongavako eto Mahajanga izao andihan'ny faharoa zany ho an'ny taona vaovao 2024 fitsaboana kabalistika andihan'ny faharoa ho an'ny taona 2024 zany eto Mahajanga dia ny hoe fitsaboana tsy misy sara-pitsaboana fa ny consultation no entinao dia le sorona hitsaboana no misy sy ho hita ao aoriana ny consultation fa ny sara-pitsaboana le tao hoe sara-pitsaboana mantsy dia zao ohatra zany misy le mpitsabo sasany reny dia manamboatra vitana ty aminay dia zao million fa amin'ny Koaina Rivolala zany tsisy an'izay million sy zay fa zay asoanao ny tadiavin'ny Koaina zay atafavoaka ny fiainanao ny tadiavin'ny Koaina na zay asitrana ny aretinao ny tadiavin'ny Koaina Rivolala zay ny atongavako aty Mahajanga ny anasoa ny vahoaka malagasy zay trapasairanana dia ny pouvoir avy lentanànako hoentiko anasoavako anao izany amin'izao fiainana sarotro zao dia tsy misy an'izay sara-pitsaboana be izay fa dia le consultation no entinao dia aoriana consultation zay sorona hitsabonanao ihany na ny vidim-panafody zany le fanafody raha io raha valitina tsotsotra safony tanako fotsiny dia sitrana ianao dia efa sitrana tonga dia mody tonga dia mivoaka dia mody izany fa raha misy zavatra sarotsarotra zany eny aminao dia eo zany misy an'le fanafody kabalistika misy hasina iny zany misy fanasina an'iny zany iny zany le sorona iny zany no alohanao zay zavatra tsy betsaka iny fa zavatra bitika kely mba afahan'ny olona rehetra mba mandray ny fahasoavana amin'ity fitsaboana kabalistika ity fa dia misy olona manao tsao any ambadika any lafo be ony eo aza matoko sy mihinana zany ianao fa ianao mihitsy no mitongava any amiko dia mahita hoe lafo be marina ve sa hoe sarotra be marina ve sa inona ny zava-misy fa Koaina Rivolala tonga eto Mahajanga hitsabo antsika rehetra fa tsy hoe tonga eto Mahajanga hanararoatra fa tonga hitsabo tsy tonga hala charge na nabe problème fa tonga hanasitrana hanafaka ny problème ny vahoaka malagasy eto Mahajanga izany samy tonga tsika amin'ity efatrandro ity manomboka androany larobia dia rapitso lakamisy dia zoma dia sabotsy maraina alohan'ny zafo mampivavaka dia mbola mandray olona aina sabotsy maraina fa sabotsy tontolo andro sabata zany tongava daholo mpivavaka rehetra manao zay lina ny fivavahana hebrika judaisme maimai-pony iny gratuit manomboka amin'ny 7 maraina mandraparivony andro ny fivavahana samy tonga daholo mijanona kely amin'ny 12 dia manomboka andray amin'ny ray sasany ny fivavahana izany sabata io isaka sabata dia tongava fivavahana hebrika judaisme fa ny fitsaboana io telo andro io larobilaka misy zoma zany fa sabotsy maraina alohan'ny zany mampivavaka hoanao zay tena tsy afaka dia raisiko ihany ianao zany fitsaboana kabalistika miaraka amin'ny Koaina Rivolala saboana zavatra sarotra rehetra amin'ny fiainantsika fampiasana ny pouvoir ary-panahy
fampidina ny herisy ny fahefana ara-panahy hanasitrana atsika rehetra ny pouvoirny koinarivlala fanamasin'le parisina piso tontolo zao adona iaho allahim manasitrana atsika amin'ny alalany mpisorona na ny kohaina misy marary va aminareo ho ny baiboly manatona mpisorona dika zany manatona mpisorona manatona ny kohaina zay le mpisorona egal kohaina efa ito majanga am'izao fotoana zao a mandaitra ny kabala hamaha ny olonatsika rehetra ho anao zay toetafavoaka amin'ny fiainana nao zay te omby amin'ny fiainana afaka tongotsika zany eny amin'ny site manjary soa ao amin'ny biro fandresakolona izany monomboka amin'ny fitora maraina mandra-parivo ny andro mandra-pahalina ny andro mandray olona foana zany amin'ny fito ka hatramin'ny 20 amin'ny 3 ka hatramin'ny valo oralina telefôna afahanao maka renseignement bebe kokoa dia 034 80 209 60 034 80 209 60 sy 033 14 128 98 033 14 128 98 raha somaro occupé reo a dia ny 033 40 322 12 atsona 033 40 322 12 atsona fitsaboana kabalistika miaraka amin'ny koindrivilala efatrandro eto mahajanga raha voatarany ty ianao zany a dia amin'ny farany volana marsa indray voatonga eto amin'izao 28 février 1er 2 3 marsa izany ho atsika eto mahajanga aorinany ty zany dia amin'ny farany volana indray tonga eto isaky ny farany volana aho dia tonga eto hitsabo atsika rehetra izany samy tonga daholy koko be atsika eto mahajanga samy tonga daholy tsika rehetra ho an'ny Paris indray tsika any amin'ny renivohitra frantsay amin'ity vaovao iraisam-pirenena ity mpisedra olana tanteraka ireo tsy manan-kelofana any Paris noho ny atsika izay mamirifiry amin'izao fotoana izao efa tatao anatin'ny 3 herinandro noho ny sian'izay atsika mamirifiry any Paris izay fanadedena. Le vent glacial en provenance de Sibérie est une épreuve de plus pour les personnes qui vivent dans la rue. Miaina ao anaty fahasahiranana tanteraka ireo mponina tsy manan-kelofana any Paris renivohitra frantsay noho ny fandalovany rivotra manintsy any an-toerana amin'izao fotoana izao. Nidina hatrany amin'ny 5 degré Celsius ambany aotra ny maripana. Maro amin'izy ireo no tsy mahita tory ny alina tontolo fa mitanina afo eo ivelan'ny tranolay izay misy azy. Raha ny fanazavany ny sasany na ivelany na ao anatin'ilay tranolay dia mitovy ihany ny maripana ary mitondra aretina izany toy ny aretina gripa sy ny kohaka nefa tsy misy vola hividianana fanafody amin'izy ireo. Efa ho 3 herinandro izao no nidina ny maripana any an-toerana raha ny fanazavana azo tamin'ireo tsy manan-kelofana ireo. Aoreny izao vanim-potoana mangatsiaka izao any Paris dia irotsaka indray ny orana ka mbola hitombo indray ny fahasahiranana iainana ireo tsy manan-kelofana ireo. Ny andrasan'izy ireo dia atongava ny fanampiana avy amin'ny fanjakana any an-toerana hialany amin'izao fahasahiranana iainana izao. Après cet épisode de grand froid, c'est la pluie qui est attendue sur Paris. Izay koa tompoko lasy ty tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity atoandro ity isaorana ianao naraka ny any sinjerany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny namana rehetra ny arananangona ireny vaovao rehetra ireny ny teknisianina izay ny kirakira tao ambadika tao nampita ny sary sy ny feo tany ny tokantranontsika tsirairay avy tany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompo.